Miarabasika indray a tonga eto amin'ity hira tsotra nefa matsiro homage kely an'i Charles mpihirany Mahaleo izay ndaosan'ny fahafatesana dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviana. Raha maty aho tsy fantatro tsara izy ny tena tompony ity na feo gasy na Mahaleo fa ny irain'ny dama izy ity dia ataoko izany ilay version an'i dama. Andininy voalohany no nasiako an'ilay akoro fa ny amin'ny faharoa mitovitovy eo ihany ireo ihany izany no miodikodina app GasyTab afaka lainao amin'ny Playstore. Maro nanontany hoe ahoana ilay premium dia rehefa mivoaka eny izy dia resahako aminareo ihany fa mbola mijery mipitsopitsony rehetra tsika eo amin'ny lafiny teknika. Ny amin'ny app GasyTab moa zany a afaka angezahnao ny soratra, afaka transposenao koa ilay izy a raha ohatra ka misy tsy mety amin'ny feoanao zany reo vehivavy ohatra ny mira azy. De re fijeran'le akoro a dia afaka klikenao le akoro a dia misafidy ray amireo ianao. Indraindray le izy a misy tsy ao, indraindray misy tsy mety fa anjaranao no mahita zay mety aminao. Dia ohatrohatr'izay le izy tonalité an'le hira kleo izy izy tsika gasy a sola de ataontsika amin'le endriny tsotra ihany aloha izy. De avy eo a sitsika an'ilay filirolirony amin'ny fomba fiteny zany lasarytsika. Raha ho avy ra lalany taona hodiako ao ambanany tany tsindrindrangolay ka vato ny soloky doro atoriako de zao mba zavatra taovinao ahy. Zay zany le izy, mila kapoka kely le izy a, afaka atao kapoka tsotra ihany koa fa zay metimety aminareo. Dia ho ataontsika amin'izay le izy a, somary asiako intro kely a, fomba fanaovako azy de loatr'izay zany. Ni fi
ritra zava mangidi dei la yandro namuza la yafalia niara niari ritra zava tifidi nimena uma Kinya futsi maty mirehitra lava ho anatiny foko io lay fitifity tena naty fitivoka sy vola toko le farany Na de maty azy anezany tenako be Ka iraraka tany ny raha ho ampoko Ny fitiavako anao ka mipetraka ny Tsy mba ho maty ary tsy mba ho Ya, zay dia azy adino mizara miala tsiny fa mbola tsy haiko loatra le hira fa eto azay vao miezaka manaraka an'ilay izy bye bye daholy